Chani araba o tsikere chandrare tupu la situ pukuva vize manare ca ni fan parlam bavotom GL TV Madagascar am nizau al nizau. Asta ne putea vana si ampanazana re noci sar camnei ha cham nifaran tun mazacha lude andore tsikere luatim. Ravatumang, vadini pandera mam ravatumang, nulua listri vuvunena irmar, aumni burburtan fadim, rani listia naparita catineta mazura sirisira anruan, anutsuni sul mamboka lantura kutumang, rana namafenkila ni piera mea sakake ni nevra uldin, fambuleti sul mamboka pierna saitian, nulista voluan irmar, aumni burburtan fadim, amni fivdiana sul mambaok, kiriv rangianar sukus, nulista faruni vuvunena fresankin, miarakam ni fecer lamzaf mulul, aumni burburtan fadim. Dimiu, izi reuze isaniro candidat în Fresankin, amni burburtan misa telu tata în arivrin vuj, e fana nacean e tuta tarătas firuța covzin Anjuan. Nilanza sura bavent, ma luna ni prefectura ni polis, ni take ni famtura na nia rus, na mianjaza na François, na i François la banana ni pun na ta unus pe Anjuan Marain, ma luna ni fi sambura ni ti candidat sul mavboka e tiu mal, tam ni fitura ariv, ta urini na mecea ni taratas firuța covdin, na vulcea Anjuan, tam ni reura tu la canju arachizan ni François la banan, refantana na tani amarduc, full kilometra cea miala ni tuera na ni samburanaz, na nicea ni al, ar nu casena alifati antan nari. Ta fecă ce ne mni dimi arrivori ar ni clon caroți ni aricover, ar ni vodabi in însen, ar să cheți mi să lață că ni telor rivori ar ni clon af. Sara rama azul e cumă ian cu, ni vula raial nariar am nizau, nu ni fiecare am video, ui rupanziv. Ce fa vunen cu ei miure tu nremții că ni țară fanta ce-am căscă ni vina vine întoarce ni anru anii rampițu. Anca felină, tu clasă tu pucvav, nu ești chiar abana nu, tu căci anu anem zoftu nu zau, izai manară că ni fac până la îmbăvoi, tu am real TV, mă dacă ești chiar. Rad mă că zic că nu ești uctăși ni anși sikia, atoana ți ni ruan ju manară, ara că ni fanzis cu muzania, te ni rin jrauan, au mita până ți mă dacă ești chiar rău, nu anji afcea o zai meti, uctăși anși sikia izaia, un mai nani fașa mar, e tu mă dacă ești chiar, atoana ți nu zai ruan ju manară ca izaia, mă că zic că nu mar până cu sain jai, de sumari afana luzania, ni tu ești anși sikia, rauani rampisu ala adiaș, nu anu mă sikia în zai, metu vina vina. Ni toți ni anju izaiaria, rawani afutan nu anu bătzi că izan, tei tăci că mzofa ibali că ni masuanju. Sara ni anju nu izan am necat pe an, faifa ni biasa ni rawani sin masuanju cu sa nefani, wani ato fi naran suat, raduca ibali că ni inga pe masuanju, om ni tapa ne tim ni Madagascar rau, raduca ni ani nu spei nu anu izan tăci că izai, mete toți ni anju izai de tăci că mzau, faifa luzan zai ura nata difunja wana izai, bolai tu izai ni ani nu spei ania, iva tăt că ian nu toți ni anju, mandi drani dimi pul că și-am rachem tel pul de grezel sus în imașpan. Fără tu că e vreun în acusă, iretu, facea si să am venit Madagascar ai retua, te îndrau în asimă sonjă ruzan lui Bantu, era n-am li facea si să marș, et Madagascar, tu ne-am mai zanga, ne-am sunt maris, ile ne-am sunat în anunusia, raduca isi ruza cură în acusă, nefania, ne-am nimta pe nevară și nu sia nim, i va mi-a îngală la ea, nizai. Rani marpan am fără rachem zai cusă, nefă de oania fota, nu te-ați chemi marpan am banjinja, izai, m-a dit rani fit, pe ful de grezel sus, arta să zic că cusă om, ile ne-am jifat Madagascar rău, ni marpan bun jinj, izai ma din rani enam tel pul de grezel sus, tu izai aș, ran mă căs că în mie tot și neanj, oani ran pisu ala hați, ra oani afe ca pisu ala țină în cusa în jai arzau, nu anu izan se că în zai, meciu vine vine, ni tot și neanj uzai așa, nu anu afotan, nu anu izan se că izan, te iată se că în zau, afa izi alu zan, ni ura na ta nici fângea oana mseră, na, ni al, meci vat pat că ian izai tot și neanj uzai, fam neca pe ania, de afana lu zan ia, izai anj uzai, aita na anzi anj oan matev na cusa nefa, oani ato fi naran suatu, arătu ca is ura na tanji finja wana meti sera na kusa nefa ni ani Sant Mariania, la tuka ifa ni lesa ni rawana sin masuanchu, ni ila ni atsunana ni Madagascar. Rani ani nuspear, nu anu izan sike anzai, meti tashini anzi zai injaya, te ita tika mzofa ifa ni ima ni rawana sin masuanchu, ma di tira ni enam rupul kacham ni rakiam tel pul de kresel susa ni marpan. Fara tuka ivere ina nar, iretu fache si sambi net Madagascar a iretu an den rawana sin masuanchu, nu ipan tuera na, a fache si sambi nia et Madagascar. Rani marpan afan rakiam zai, teni ane fina ran su injaya, nu aita
mikasika ny maripana ambanindrindra izay manodidina ny 7.5 degré Celsius ary tazantsika kosa tamin'ny ilany andrefana Madagasikara toatrany ny maripana ambonindrindra izay manodidina ny 6.7 degré Celsius toy izay ary raha ny mikasika ny mety ho vinavinany toetry ny andro ho any afaka pitso alatsinainy ankasitrana feno ary isika rehetra izay niaraka aminaitra amin'ny farany ary anasanana ao an-trany ny fampalalam-baovao eto amin'ny Reality TV Madagasikara mame fotoanantsika ro amin'ny manaraka indray miraha ny farany herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra ary feno matsopoko Iverena tsika rana vezibetera lo ireo lohateny. Iaingo Ravatomanga vadiny mpandrara mamy Ravatomanga no loalisitry vovonana Irmary ao amin'ny boriboritany fahadimy raha nilisitra naparitaka teny Tambazotra serasera androany ary notsoniny solombavambahoaka Lanto Rakotomanga raha nanamafy ankilany mpiara-miasa akaiky amin'ny Nevra Olodinina fa mbola ity solombavambahoaka Amperina Saity ihany no lisitra voalohany Irmary ao amin'ny boriboritany fahadimy amin'ny fifidianana solombavambahoaka. Kirivo Randrianarisoa kosa no lisitra faharoa ny vovonana firaisankina miaraka amin'ny fetra Lamozafimbololona ao amin'ny boriboritany fahadimy io. Izy ireo izay isan'ireo kandidan'ny firaisankina amin'ny boriboritany miisa telo eto Antananarivo renivohitra efa nanatitra ny antota taratasy firotsakovidiny androany. Nilanja Sorabaventy malona ny prefekturan'ny polisy nitaky ny famotsorana ny aroso namiandrazana François na i François Labanana niponina tao Nosibe androany maraina malona ny fisamboran'ity kandida solombavimbahoaka ity omaly tamin'ny fitora arivo taoriany nametrahany taratasy firotsakovidiny navotitra androany tamin'ny iray ora tolakandro araka izany i François Labanana rehefa nitanana tany Amardoka folo kilometatra miala ny toerana nisamborana azy nandritra ny alina ary nokasaina alefa ty Antananarivo. Tafakatratra any amin'ny 5000 ariary ny kilaon'ny karaoty sy ny haricot vert ary ny voatabi eny an-tsena ary saika tsy misy latsaky ny 3000 ariary ny kilaon'ny ireo legioma hafa. Zara raha mahazo legioma ihany koa ny vola iray alina ariary amin'izao noho ny fiakaram-bidy io hoy ireo mpanjifa. Ny antsipiam-baovao vetrany ary saika androany no nanatitra ny antota taratasy firotsakovidiny ireo kandida solombavimbahoaka teto Antananarivo na avy amin'ny anarany tenany manokana na avy amin'ny vovonana firaisankina. Mbola tsy nisy nanatitra ny taratasy firotsakovidiny kosa hatramin'ny androany ireo kandida miaradia amin'ny fitondram-panjakana ao anatin'ny vovonana Irmary. Mbola nisy ihany koa ireo kandida nanontany ireo taratasy ilaina amin'ny firotsakovidiny teny amin'ny ovaika tamin'izao roa andro mialohan'ny fikatonany fandraisana ny taratasy firotsakovidiny izao mendrikatra zafatsima ianjarako tororaina. Kandida ny vovonana firaisankina ao boriboritany miisa efatra amin'ny enina eto Antananarivo renivohitra no nanatitra ny taratasy firotsakovidiny teny amin'ny ovaika Antananarivo androany. Tokony ekena ny firotsakovidiny kandida rehetra rehefa mahafeno ny fepetra na miaraka amin'ny fitondrana na mpanohitra na tsy miankina ho ny kandida solombavambahoaka avy amin'ny vovonana firaisankina ao amin'ny boriboritany fahadimy fetra Lalambozafimbololona. Aoka hitovy a lenta ny kandida rehetra tsirairay avy, tsy misy hoe ity kandida ny mpitondra na kandida ny mpanohatra na kandida tsy miankina fa samy maniry isolo tena ny vahoaka sy hitondra ny etahitam-bahoaka izy rehetra tsirairay avy. Ka rehefa hita kosa fa ao tsara ny taratasy rehetra izay nitakiny ny lalàna mahakasika izany a dia tokony avela alalaka irotsaka izy ireo satria manana fahavononana manana an'izay faharisiana mba hitondra teniny vahoaka anara-maso ny asampanatanteraka ary aro ny tombontsom-bahoaka izay fifidianana anehoana ny fitadiavana fanovana na vote de démonstration ity fifidianana solombavambahoaka ity ho ny kandida lisitra faharoa atolotro ny vovonana firaisankina ao amin'ny boriboritany fahadimy Kirivo Randrianarisoa izay niantso ny vahoaka mba ho tonga hifidy. Miantony mponina Antananarivo indrindra ny boriboritany fahadimy aho nandeha nitolona fotsy tonga betsaka ianareo noho ny miantony maro samihafa roa ihany no afahana manova zavatra amin'ny fianam-pirenena dia na mitolona na mandany fotoana adiny ray mandatsaka ny vato afahana manova rafi-pitantanana governemanta. Ka raha be loatra ny fimenomenomana aminareo dia maka adiny ray dia ataovy ny adidy mahasoany praitanindrazana. Amin'ny politika tsisy vote sanction, tsy misy ny vote sanction satria fa tsy natao tamin'ny 2018 tamin'ny 2018 ka hatramin'ny 2023 novembre teo tsy nisy vote sanction satria tsy nitika tsy nandeha fifidianana fa ny amin'ity vote de démonstration.
vunna anuintuna azuna maroni sau miante mira pirenina ianciu ni candidat sun bavambauka vam ni vunna fresakin omni purpurtan voluan metra anchar zafmanatsu izai nanatrani antuta taratas firtsa kuftini anjuani vunna ni itafenzani isaltra si itafenzani akanzo ni vunna fresakina zane wan purpurtan voluan fa indrindrindra iar anuintul ari anatateraka ni tanjona izay tratrarana izany dia ni azahoana ny maroniso anivina ny antemerapirenena satria ny ekipa matanjaka ni olona koa vonona rahateo a samy vonona na ny kandidana ny olona mpanohana izay hita mazava ny fahasahirana ny vahoaka ka anoho ny asa efa nataony tenany izay tokony ho asan'ny mpanatanteraka nefa tsy vitany ka tsy maintsy nataony solombavam-bahoaka hoy kosa ny kandida solombavam-bahoaka avy amin'ny vovonana firaisakina ao amin'ny boriboritany fahaenina todisoa andriamampandry noho ny fahatsapana fa tena sahirana ny vahoaka ety ambomanarina eo ny tsy fandriam-pahalemana eo ihany koa ny fitangan'ny fitoperana sy tsakan'ny vahoaka ntsony eo a ny fotodrafitra samy maro eo ny tsy fananana asa ary asany mpanateraka izany fa izahay nefany a anina solombavam-bahoaka izay tokony hitondra feon'ny vahoaka ny asanay manao ny ralàna ary ihany koa manamaso amin'ny mpanatanteraka dia ny tenanay indray lasa voateriny tsy maintsy nijera n'izany asa sosialy sy fotodrafitrasa teto ambomanara izay mbola nisy kosa nefa ny kandida nanontany ny taratasy ilaina amin'ny fitotsahakofidiny androany roa andro tsy hikatona ny fandraisana izany amintsika mahalala fa mbola ao anatiny mbola misy manontany ny atota taratasy ilaina zany antsika amin'teny zao ao misy kandida politika mihitsy a misy ny indépendant mbola tsy nisy nanatitra ny taratasy fitotsahakofidiny mohatra amin'ny androany ireo kandida miaradia amin'ny fitondram-panjakana avy amin'ny vovonana Irmar raha ny vaovao azo tena anivan'ireo ovek mbola mangeta eta sy mitaky ny rotsahana ovidiana ireo vahoaka na varadrano ka antony naharisika azy irotsaka ovidiana solombavim-bahoaka ao amin'ny distrika n'Antananarivo avaradrano indray hoy ny solombavim-bahoaka gery randriambolaina androany mbola vonona anoy ny fitondrana ny teny vahoaka na varadrano araka izany ny tenany raha ny nambarany androany moa no nanatitra ny antota taratasy firotsahana ovidiana solombavim-bahoaka ao amin'n'ity boribory tany ity ny tenany sy ireo iray lisitra miaraka aminy anatin'ny fividianana solombavim-bahoaka ity antsipitrianzera ny rotsaka kandida solombavim-bahoaka amin'ny anarany tsy miankina ny solombavim-bahoaka n'Antananarivo avaradrano gery randriambolaina raha ny tena manokana tsy hoe te hifaninana fotsiny na te hanao ty zavatra ity fotsiny fa tena vokatry le taetan'ny vahoaka zay efa niara-ny asa ary mbola izy ireo mbola mitaky sy miantso ny tena hoe mbola tianay anao député mbola iverina noho ny asa amin'ny solombavam-bahoaka neto avaratrano zay zay hitatsika hoe naolereto'olona marobe ataoriana reto raha dia tonga manotrina zao fametrana an'izao kandida zao a noho zay etaetan'izy raha zay hoe mbola tia ny tena hitondra zay faneva mahasolombavam-bahoaka seto amin'ny distrika navaratrano solombavam-bahoaka nametraka n'ity distrika navaradrano olohany ity solombavam-bahoaka ity hoy ireo vahoaka navaradrano izay nanotrona azy androany izahay izany ao amin'ny kominina kadikely a dia tena mbola vonona anohana ny jery randriambolaina satria mbola tiana itoy ny etaetanay a mbola tsy vitatra amin'izay olona manana maizy azy izy ary nametraka n'izany avaradrano izany olohany ary indrindraindrindra ihany koa anisan'ny olona ny tolona ary zany tena maharesy lahatra anay hoe teo mandamo izy de rano mandaha fa vitany a de azo lazaina fa mbola mendrika ny verina fantelo ndray izy tsy natao ananganam-pahavalo nefa ny politika sy ny fifidianana fa natao fifaninanana fotsiny ihany raha nambarany ity solombavam-bahoaka ity ny fifandraisana angamba tsy hitako hoe inona ny olana fa atao hoe fifaninanana masina zay na azo ilazana anazy ny any amin'ny politika tsy maka fahavalo amin'ny politika fa ny relation ny amin'ny PDB donc amin'izay zavatra fantany ampiatraka zao zay dia tena hoe fifaninanany fa tsy misy ompo fahavalo sanatriavina androany mono nanatitra ny taratasy firotsahakofidiny teny amin'ny ovek avaradrano teninanisana niaraka tamin'ireo mpanohana azy sy ireo iray lisitra aminy igery randriambolaina
Anisany mampandroso ny firenena ny fividianana ary ady sy fanehoana ny fitiavan-tanindrazana izany hoy ny kandidat solombavahoaka Stanislas Randrianarisoa androany. Sarotra ny mitazapotsiny izay miseho eto amin'ny firenena ary fotoana izao andraisana andraikitra manoloana izany hoy kosa irazafindrano Fanina Williamson, kandidat faharoa ao amin'ny boriboritany faharoa. Tafapetraka androany tao amin'ny ovaika boriboritany faharoa ny antotantaratasy firotsahakovidiny ho an'ny Stanislas Randrianarisoa sy Fanina Razafindrano teo amin'ny boriboritany faharoa izay. Angotiana no mianjanahary Irina Jardera. Kandidat misa roa avy amin'ny vovonana firaisankina no nametraka ny antotantaratasy firotsahakovidiny androany tao amin'ny boriboritany faharoa. Ady sy fitiavan-tanindrazana ny fifidianana hoy ny nambaran'ny solombavam-bahoaka amin'ny boriboritany faharoa Randrianarisoa Stanislas izay efa solombavam-bahoaka tao an-toerana nandritra ny taona maro. Ny zavatra rehetrehetra ka tana izay tafapetraka iny vitany anjarantsika ny hoe voasoratra ao anatin'ny mpiazakazaka antsika kalohany azakazana dia manentana kely amin'ny mpiray-tanindrazana rehetrarehetra hoe ady ity fitiavan-tanindrazana anisany fampandrosoana amin'ny firenena koa ty fividianana ity ka engany a mba samy asoto amin'ny tany didiny zao lantsika fa rehefa mahavita ny didiny tsika dia ohatra mahavita ny asa mahavita fampandrosoana dia zay ny zavatra kavana mangafina rehetrarehetra tsika samy mididididy rehefa tonga ny fotoanandrona. Fotoana andraisana andraikitra ihany koa izao satria sarotra ny mitazapotsiny zava-misy eto amin'ny firenena hoy kosa ny kandidat solombavam-bahoaka laharana faharoa avy eo amin'ny vovonana firaisankina boriboritany faharoa Razafindrato Fanina Williamson. Fotoana izao fotoana fandraisana andraikitra satria sarotra no mitazapotsiny amin'ny zavatra rehetra izay mety miseho eto amin'ny firenena ka ho antsika rehetra izay tsy tonga mifidy tamin'ireny fifidianana filoham-pirenena ireny a dia fotoananyizao anatanterahantsika an'izay adidy masina zay a ary iaradi amin'ny firaisankina satria ny firaisankina no hery izay angamba no azo ambara. Manentana ireo tsy nifidy nandritra ny fifidianana filoham-pirenena teo noho izany ireto kandidat solombavam-bahoaka ireto fa didy masina hoy izy ireo ny mifidy nandritra ny fametrahana ny antotantaratasy firotsahakovidiny ho solombavam-bahoaka amin'ny boriboritany faharoa. Tsy tafiditra lisitra faharoa amin'ny kandidat solombavam-bahoaka ao amin'ny boriboritany fahadimy i Antriniara Raolodinina vadiny ny filoha-lefitry ny antenimieram-pirenena amin'izao Naivo Raolodinina raha ny vaovaon'ny mpazitaka ny ariva teo. Efa Iaingo Ravatomanga vadiny mpandraharaha Mamy Ravatomanga azy no vaovaon'ny mpazitaka fa tafiditra lisitra voalohany tao amin'ny boriboritany fahadimy io saingy tsy marina ireo vaovaon'ny mpazitaka ireo raha ny nambaran'ny loharanom-baovao avy amin'ireo solombavam-bahoaka IRD. Mbola lisitra voalohany ao amin'ny boriboritany fahadimy Naivo Raolodinina amin'izao fividianana solombavam-bahoaka izao hoy ireo loharanom-baovao avy amin'ny IRD. Raha mpitsomaraina kosa no fantatra fa ametraka ny taratasy firotsahanovidiana ho kandidat solombavam-bahoaka ao amin'ny boriboritany voalohany ny minitry ny serasera amperinasa i Augustin Andriamananoro ny andinizara. Ny mparitaka teny amin'ny tambazotra serasera androany atoandro ny voalaza fa lisitry ny kandidat ho solombavam-bahoaka avy amin'ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina na ny Irmar amin'ny distrika eny eto Antananarivo renivohitra ka kandidat ao anatin'ny boriboritany voalohany ny minitry ny serasera amperinasa Augustin Andriamananoro. Lisitra faharoa kosa ny filohan'ny syndikat ny administratera civil na ny sinady Paolo Raolonarivo. Ny solombavam-bahoaka amperinasa Lanto Rakotomanga no kandidat n'ity vovonana ity ao amin'ny boriboritany faharoa. Lisitra faharoa kosa Izoko Vita kandidat ny Irmar ao amin'ny boriboritany fahatelo i Gabriel Rarson filohan'ny fikambanana CSANR Madagasikara ary lisitra faharoa i docteur Rapatsalay lefitry ny filohan'ny filankevitry ny tanàna eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Kandidat ao amin'ny boriboritany faefatra ny filohan'ny fikambanana tanora miandrandra ny oavy na ny TMH Rafidy Manana Désiré. Lisitra faharoa kosa i Boudran Almanana filohan'ny departementa ny TGV ao amin'ny boriboritany faefatra. Kandidat lisitra voalohany ao amin'ny boriboritany fahadimy ny vadiny mpandraharaha Mamy Ravatomanga Aingo Ravatomanga filohan'ny antoko andry sy fototra ho an'ny fampandrosoana na ny AFF ary lisitra faharoa kosa ny solombavam-bahoaka Naivo Raolodinina raha io lisitra ny mparitaka io. Ary kandidat ao amin'ny boriboritany fahaenina i Tantely delegue ny boriboritany fahaenina ary ny lisitra faharoa ny lehibe ny tsena ao Ambohimanarina Dina. Nandiso io lisitra ny mparitaka io nefa ny mpikambana ao amin'ny biro politika ny TGV sady solombavam-bahoaka
ierdei vofito amin'ny boriborotany faharoa lantorako tomanga raha ny fampiresahana tamin'ny antsoatarby tamin'ny androany nisy ihany koa ireo vaovao hafa azo izay nilaza ho an'ny boriborotany fahadimy fa diso ihany koa ny filazana fa lisitra faharoa inaivra olodinina mbola lisitra voalohany ihany ny tenany ao amin'ny boriborotany fahadimy ity saingy sy tafiditra lisitra faharoa kosa ny vady inaivra olodinina antry ny ala raha olodinina fa nosoloana olona hafa tsy kandida solombavimbahoaka ao amin'n'ity boriborotany ity hoy ireo vaovaon'ny voaka iaingo ravatomanga ho an'ny boriborotany voalohany kosa raha mpitso no voalaza fa ametraka ny taratasy firotsahany ovidiny augustin andriamananoro ministry ny serasera raha ny fantatra moa dia efa nahazo ny taratasy fanamarina ny firotsahako ovidiny ny kandida irimara rehetra manerina ny nosy saingy tsy nisy ny fampafantarina ofisialy an'ireo kandida ireo fa tonga dia samy nandrotsaka ny taratasy firotsahako ovidiny any amin'ny ovek misy azy avy tsirairay fotsiny alohan'ny katona ny fandraisana izany ny alatsinainy 8 aprily amin'ny 5 ora arriva. Fanosamborin'ny mpitandro filaminana omaly tao Jabalahonko nosy be iarosina miandrazana François fantatra amin'ny anarana hoe François Labanana rehefa andehody taoriny nametrahany antota taratasy firotsahako ovidiana ho kandida solombavimbahoaka tao nosy be omaly raha ny nambarany androany saika ampiakarina taty Antananarivo hoentina eny anivonimpaka izy raha ny nambarany androany atandro teo nefa dia navoditra ny tenany hoe François Labanana taoriny fivoahany François Labanana io moa dia nisy ny diabe nataon'ireo mponina tao nosy be nitsenana azy raha intsika ara nitatra izay vaovao avy any nosy be izay omaly tamin'ny 4 ora tolakandro no nanatitra ny taratasy firotsahana ovidiana amin'ny fividianana solombavimbahoaka tao amin'ny fitoerana misarana ny fandraisana ny firotsahako ovidiana tao amin'ny convert nosy be iarosina miandraza François na i François Labanana niaraka taminy tamin'izany ny prelistra taminy hatramin'ny omaly io i François Labanana irery no kandida mbola nametraka ny taratasy firotsahako ovidiana raha nitatitra azo avy any nosy be taoriny no fametrahany taratasy firotsahako ovidiana io nefa rehefa nandehody tany amin'ny trano fonenany François Labanana tokony tamin'ny 7:00 sy 8:00 no nosamboriny mpitandro ny filaminana tamin'ny lalana tao Jabalahonko raha nitatitry ny vaovao azo avy any nosy be no tanana tany Amorondoka 10 kilometatra miala ny toerany nisamborana azy François Labanana nandritra ny alina efa nandeha avy hatrany vaovao taoriny io fa entina hiakatra eto Antananarivo François Labanana androany maraina araka izany nilanja sorabaventy nandeha nanoloanany prefekturany polisy tao nosy be nitaky ny famotsorana ny François Labanana ireo mponina tao an-toerana raha ny vaovao azo avy any an-toerana androany tokony tamin'ny 1 ora tolakandro avy eo no navoitra teo anoloan'ny prefekture ihany koa i François Labanana ary nisy resaka ny fanaovany taminy hitatsika jiaby ny rakotra nandalo omaly rehefa voa depôzy ny kandidatira dia nisy amin'izay ny fanamborana tsy hay ny ino antony fa tsika lefa any Antananarivo zegny amin'ny paka any Antananarivo fa avo ny vadika ho ihany fa tsy avofakofa amin'ny fotoana manaraka zegny ny andehanana any taoriny fivoahany François Labanana io moa dia nisy ny diabe nataon'ireo mponina tao nosy be nitsenazy misaotra tsika vahoaka jiaby navy nahotro amin'ny raha tsirary ny nandalo tamin'ny tainako za moa nananaovandrosy fa mijazy io matoky fa fihetsika izay nasehonareo jiaby io tonga raiky atsika mankasitrika amintsika jiaby mbola nivory teo amin'ny trano fonenany François Labanana moa ireo mponiny nosy be niandry azy ireo hatramin'ny 4 ora hariva teo ovahin'ny fandaharana l'invité du jour arahanao anio sabotsy fahiny volana aprily taona 4:20 amin'ny 6 ora alina raha Samuel Michael directeur commercial ao amin'ny MTech Madagascar raha Tahina Salomé cofondatrice directrice marketing et commercial any Amac Andriamasy Lala Tahina technico commercial any Azovato raha Kotonevo Michel avy amin'ny compagnie Corsair iresadresaka mahakasika ny salon international des transports de la logistique et de la manutention izay ho tanterahana eny amin'ny forelo expo tanjombato ny 10:30 hatramin'ny 4:30 aprily io avy izao anasananao azy anaraka izany araka izany dia ny avy amin'ny azovato indray ano vahiny mendrika razafiratsima ao anatiny fandarana l'invité du jour izay oranao rinyizao fampalalam-baovao izao foto izy antsika kosa ny antsipiriam-baovao
tafiditra anaty ny fanitsiana ny lalana sy ny lalana tokony hizoran'i Madagasikara ny fahatongavan'ny delegasiona amerikana misy olotenany AGOA eto Madagasikara tamin'ny herinandro lasa teo raha ny nambaran'ny talen'ny kabinetra ny filoham-pirenena teo aloha Zafy Albert Serge Zafy Mahova androany mahatsikaritra mantsy ny governemanta amerikana fa tsy misy mandeha araka ny tokony ho izy na ny fampanajana ny demokrasia ny fangararana ara-pitantanana na ny fametrahana tantandalana eto Madagasikara ka mahatonga ireo fitsidihana ireo raha ny nomarina tafiditra ao anatin'ny sehatra politika ny amerikana ifehezana ny firenena afrikana ho fampanajana ireo teboka efatra ireo mantsy ny AGOA raha ny nambarany Serge Zafy Mahova atrany tojo rahabe faritra andrabesaotra Anisan'ireo firenena dimy voalohany aty Afrika nanondrana entana betsaka indrindra tato anatin'ny tsenan'ny AGOA i Madagasikara raha ny tatry ny fiadidiana ny repoblika taorian'ny fionan'ny filoham-pirenena sy ny delegasiona avy amin'ny kongresy amerikana notarian'i Jason Smith ny 28 marsa lasa teo nanao tombana ny vokatry ny fampiarana ny lalàna fanamorana ny fanondranana entana nankany Etazonia Efa tafiakatra hatrany amin'ny 1.87% ny anjaran-tsenan'i Madagasikara ao anatin'ny AGOA amin'izany raha ny tatitry ny fiadidiana ny repoblika hatrany. Nambarany io tatitra io ihany koa fa ny fanondranana lamba no mibahana ny tsenan'ny AGOA izay efa tafakatra 8.3% raha toa ka 20.7% ho an'ny tsenan'ny Lavanil ary 10% kosa ny titanina tafiditra any Etazonia. Ny tatitra nomen'ny masoivo amerikana eto Madagasikara taorian'ny fitsidihana teto Madagasikara io ihany koa no nanome tatitra fa efa ny totaly mahery ny 8.87 tapitrisa dolara amerikana ny fifanakalozana ara-barotra teo amin'ny Etazonia sy Madagasikara ny taona 2020. Tao anatin'izany ny fanafarana sy ny fanondranana ny 20.7 tapitrisa dolara amin'io no vokatra naondran'i Madagasikara mankany Etazonia raha toa ka 20.7 tapitrisa dolara ny vokatra avy any Etazonia naondrana nankaty a Madagasikara. Nambarany tale kabinetra ny fiadidiana ny repoblika tamin'ny fitondran'ny profesora Zafy Albert Serge Zafy Mahova kosa androany fa famerenana ny Madagasikara hizotra amin'ny ara-dalàna sy ny fanarahan-dalàna mihitsy no antondian'ny delegasion'ny AGOA teto Madagasikara. Teboka efatra mantsy no tsy maintsy arahana raha toa ka mbola te hisitraka ny tsenan'ny AGOA ny firenena afrikana iray ka io fepetra io no antondian'ireo delegasiona teto Madagasikara araka ny fanampanazavana hatrany. Ny akorontsika amin'izao fotoana izao izany a 2022-2025 izay izany ilay akora amin'izao fotoana dia izay nahatongava ilay delegasiona teto a hijery hoe ahoana ny fanohizana an'ilay akora. Midikan'izay izany manana didy lehibe a ny amerikana hoe ibalize na hoe ife tsara mba tsy ho pefy a fitondrana tsy manaja ny demokrasia ohatra amin'ny Madagasikara. Tsy misy fenina iray aza nefa ny fepetra takin'ny AGOA raha ny zava-misy eto Madagasikara anjerena ho iatrany Serge Zafy Mahova. Maizina avokoa izy na ny fanajana ny demokrasia na ny fangararana ara-pitantanana na ny fametrahana ny tanitandalàna. Feny fepetra hoe akehitriny raha resantsika ny demokrasia sy ny ady amin'ny kolokolo angamba mangozohozo hoany reo amin'izao fotoana ity izany amin'ny resaka le ady amin'ny kolokolo a lasa fifeza amin'ny vavan'ny mpanao fanoerana rehefa misy olona izany a tsy mifanaraka amin'ny fitondrana dia tapoka be misy dosie samihafa mivoaka tsy fantatra hoe ahoana tsy fantatra hoe avy aiza le hoe mangarahara tsy misy mangarahara ny fitantanana ny fitondrana resaka fanjakana eto e hoe tsy mazava tsara hoe iny mangarahara iny moa izany ny tena resahany eo satria somary maizina ihany ny fomba fitantanana raharaha-pirenena zany. Isan'ny tena orana ho an'ny amerikana sy ny AGOA amin'izao ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana hoy Serge Zafy Mahova. Misy fanapa-kevitra marobe ny amin'izao fotoana izao mametraka ahy ahy e ohatra fotsiny izao a ny farany tao iny a resaka mpanina le président ny assemblée nationale nitsoahana hoe zavatra tsy mitombona any ireny e ary tokony misy débat de fond a au niveau-n'ny zareo a zay mahafehany resaka lalàna eto Madagasikara. Ny HCC eto amintsika tsy manaja ny tanitandalàna voalohany hoe maly a sy androany ny androany vao maika lavaka ka le izy zany a hoe zany retsaretra zany misy fetraikany a amin'ny resaka AGOA satria le AGOA le demokrasia
anisan'ny tena toko hoe zava-dehibe rehefa miresaka tsika koa. Ankoatra ny lafin'ny politika, mbola lesoka ihany koa isara zava-mahova ny lafin'ny ara-toekarena satria tsy mahafeny ny kota amin'ny entana ilain'ny agoa i Madagasikara. Ny fijery amin'ny ankapobeany zany hoe marina fa misy efa manampy ilay agoa fa mbola tsika, tsy ny agoa ny resahako fa tsika malagasy mbola mila ezaka be dia be ahafahantsika mameno an'le kota d'exportation antsika makany Etats-Unis. Mbola lavitra be ne zany ny kota antsika raha hoe hoarina amin'ny zavatra ondrantsika. Dikan'izay zany hoe tokony hanana politika mazava zany ny fanjakana anohanana an'ireo ataontsika hoe ireo mpamokatra malagasy na zany a orinasa na zany a artisan. Mila zany politika mazava zany a au niveau-n'izay ny fanjakana. Manana didy ny tsy lalana tokony izorany noho izany Madagasikara sy ny fitondram-panjakana ho ihany Serge Zafimahovo. Efa nisorony agoa tao anatin'ny tsena iraisam-pirenena io mantsy Madagasikara nanomboka ny taona 1940 noho ny tsy fanajana ny fepetranapetrany ka niteraka fahaverezana asa hatramin'ny 3 alina mahery ho ihany Serge Zafimahovo. Tamin'ny taona 1940 tsika efa nitapahany zareo ny agoa tamin'izay fotoan'izay a 30 000 tao eo ny asa very teto Madagasikara rehefa nitapahana zany ny agoa. Ka everiko fa adidi ny rafitra ohatra ny agoa zay any amerikanina no manitsy a firenena ataontsika hoe miopefy sy zatra ny lalandririnina ohatra Madagasikara. Tsika manko a tena olana zany e, tsika tsy mifaka, tsika tsy mifanaja samy malagasy fa rehefa mivahiny miteny de pozentritsika zay ny fitondrana zany ireo resahako io. Fa rehefa samytsika samy malagasy a tsy mifampiaina ny fitondrana tsy mahay miaino a ny olona tsy mitovy hevitra aminy. Atreto nefa mbola misy tafaverina amin'ny asan'ireo olona very asa tamin'ny 1940 ireo 70 taona aty aoriana ho hiatrany Serge Zafimahovo. Nanomboka tamin'ny taona 1940 moa no tafaverina ho isan'ny mpisitraka tamin'ny tsenan'ny agoa indray Madagasikara. Ny agoa izay ivo ny politika ara-toekarena ny Etats-Unis ao anatin'ny fifandraisana ara-barotra amin'ny Afrika. Mahatratratra ny amin'ny 10 miliara ariary ny tany fanafarana fitaovana entina anodinana ireo akora fototra misy eto Madagasikara raha ny fanadadiana nataon'ny banky foiben'ny Madagasikara ny taona 2020 hoy ny paitoekareny avy ao anivon'ny CREM na ny cercle de réflexion des économistes de Madagasikara androany. Tsy mbola manana fahaleovantena amin'ny lafin'ny fitaovana fanodinana isika ka mampiakatra ny tany fanafarana entina io hoy ity paitoekarena ity. Vao mainka manampitrotraka ny importation sauvage na ny fanondranana entana be loatra nefa ity nefa ny vahaolana hoy ity paitoekarena ity. Nonsira nefson Ezeka Irmalala. Misy ny akora fototra eto Madagasikara saingy ny fanodinana azy no olana ka mampiakatra ny tany fitaovana tsy maintsy afarana avy any ivelany mba hahafahana manodina ny akora fototra hoy ireo mpandraharaha-panao asa tanana manafatra akora androany. Ny vino akora tena afarana ho an'ity mpandraharaha-misehatra amin'ny fanamboarana asa tanana amin'ny alalan'ny akora fototra toy ny hoditra sy ny hazo ary ny rofia ity raha nino amafisiny androany. Eto amintsika izao a misy resaka tandrokomby momba ny hazo ny resaka taolana io zany tena efa misy mihitsy eto a matière première a tena hoe efa afaka ahodina fa ny olana fotsiny a eo amin'le tsy maintsy misy fangarony zany zay zavatra zay a zay vao tafavoaka hoe produit fini de misy tsy maintsy misy hoe vy zany le izy ohatra miaraka aminazy de reniny tsy maintsy hoe afarana le akora de reniny afarana ny velany de koa zao a misy an'le mpanao vy aluminium reny zany koa zao eto eto koa zany zao misy a fa reny zany hoe mila tsy mbola tena hoe matihanina tsara zany le eto amintsika manao anazy a de izay koa zany hoe
lasa manafatra foana izany tsika. Sika no fanodinana ny akora fototra misy eto Madagasikara mihitsy no voatery afarana ony mpahitoekareny ho anivon'ny CREM androany. 10 miliara ariary mahery mantsy ny tany fanafarana andro akora fanodinana ny akora fototra ho an'ny taona 2020 raha ny namafisiny izay mampiseho fa tsy manana fahaleovantena amin'ny fitaovana fanodinana i Madagasikara. Manodididina ny 12 miliara izany ny nafarana tamin'ny 2023 izany hoe ao anatin'izay ny miliara ao anatin'izay sakafo resaka vara ny miliara ao anatin'izay resaka hoe energia fa indrindra ny materiel ny infrastructure de transformation matière première makany amin'ny pot de fini izany dia tonga tany amin'ny 5 miliara mahery tamin'ny 2023 raha ohatra izany fihezina dia hoe mbola tsisy indépendance tsika ao anivoan'ny materiel rehetrarehetra ny infrastructure rehetra de transformation mbola vita izany le matière de transformation miakatra automatika le ina moa izy teo le coût de transaction izany hoe manafatra foana izany le olona mba madiany an'le matière première ivadika pot de fini dia lasa manafatra ina moa izy teo matériel de transformation foana izy ao anatin'izay zavatr'izay. Vao maika manampitrotraka ny fanafarana entana efa tsy maintsy ataon'ny Madagasikara hitahany fanafarana akora ilaina amin'ny akora fototra io ho kosa ny mpahitoekareny. Lafinareo teko arena mazava ho azy fa manampitrotraka ny importation entre guillemets filazako anazy hoe importation chauffage izany hoe akoatrareo importation tsy azo ialana na hoe importation incompressible toy ny lasantsy sy ny fanafody a dia mbola nanampitsotraka indray tsika mbola eo foany tsika mandra-pahita vaholana dia tsy maintsy manao importation na matériel de transformation foana. Vaholana narosony ireo mpandraharaha manodana ny akora fototra moa ny ananganana orinasa eto Madagasikara mihitsy anodana andro akora fototra ilainy. Ny vaholana izany a dia asiana hoe orinasa mba hoe manodina an'izay eto amintsika satria eto amintsika tena betsaka ny akora afaka anaovana an'izay zavatra rehetrarehetra izay. Samy nanamafy moa izy ireo fa manampy ihany koa amin'ny fampananana asa eto Madagasikara ka mampiroborobo ny lafiny toekarena io vahaolana naroso amin'ny fampianana ny fanafarana fitaovana io. Vaovao sosialy kosa indray efa tafiakatra 7 arivo ariary hatramin'ny 8 arivo ariary ny kilaon'ny tongolo eny an-tsena amin'izao ary saika nahitana fiakarana avokoa ny vidiny entana ho an'ireo legioma eny an-tsena. Tafiakatra hatrany amin'ny 5 arivo ariary ihany koa azy ny kilaon'ny haricot vert sy ny voatabi raha toa ka 5 arivo ariary ihany koa ny kilaon'ny karoty. Ny faratsian'ny lalana sy ny fahamaroan'ny mpanelanelana no tena mahatonga ny fiakarana ny vidiny legioma io hoy ireo mpivarotra. Leona Atro Andriamparany sy Ezekia Irmalala. Nahitana fiakarana avokoa androany ny vidiny legioma eny an-tsena ho an'ny teny Analakely. 3 arivo ariary ny kilaon'ny karoty raha toa ka 2 arivo ariary hatramin'ny 3 arivo ariary ny vidiny ovy iray kilao. Efa tafiakatra 5 arivo ariary aza ny kilaon'ny haricot vert ary mbola 5 arivo ariary ihany koa ny kilaon'ny voatabia. Ho an'ny Analakely azy efa tafiakatra 1 arivo ariary ny tokony ny voatabia. Miakatra hatrany ny vidina legioma io hoy ireo mpivarotra ankoatra ny lalana ratsy fototra ny fiakaran'ny vidiny entana. Betsaka ihany koa ireo mpanelanelana hoy ireo mpivarotra. Ny entana izany miaka-midina fa tsy mipetsaka amin'ny vidiny anankiray ilay izy fa misy fotoana ilay izy miakatra moramora dia misy fotoana ilay izy mitangana lafo be. Ny resaka lalana ratsy, ny ratsy ny lalana any ampitondrana anazy dia any ampakana azy. Izay mahatonga ilay izay miakatra izany. Misy tsy maintsy zay toerana andalovan'ilay izay toerana ivarotan'ilay olona dia tsy maintsy misy mankatombony kely izany. Sa tsisy amin'ny tehinambary daholo e. Dia makamaka kely daholo ihinanana ankizy sakafo. Dia mety avy amin'izay konko hoe mampiakatra an'ilay legioma satria ilay olona be dia be ny tsy anasa. Dia varotra ny hitan'olona hoe zavatra aingana indrindra izany efahana amin'ny sakafo dia fivarotana ny ataon'ny olona. Dia mankatombatra daholo izay lalovan'ilay entana rehetsarehetsa. Tsy ireo entana mahazatra ihany fa na ireo voa ihany koa aza mahitana fiakarana 100 isan-jato mihitsy ho hiatrany ireo mpivarotra. Ny fahabetsahan'ny rotsakorana indray ny tena nitarika io fiakarana ho an'ireo karazana voafahandro io satria lasa vitsy no niakatra hoy ny mpivarotra. Mipitofoa zao 2 arivo ny kapoaka, tsaramaso 2 arivo kely 5 arivo, ny kabaro 2 arivo kely 5 arivo, ny voanjobory 2 arivo. Zay tany tsany tany potony mihitsy
ada data angkalan yang remit semua pakat. Satu mata ni leuran apa dia ke? Semana nama pakat ni nas? Dia no cuma cuma farting, farting itu cuma cuma kamp jariu. Angkalan ni fit pasal fal zat seriu. Dia angkalan ni cara mas diman zat seriu. Dia cuma siapa kamp farter diman zat seriu baru. Siapa kamp farter diman zat seriu pas cuma leuruari. Dia akan tumbuhin. Dan dia akan satu sanzat. Dan dia leulat dia nama nenek remit. Nef saya ikut siapa mana saya saya ikut fit lab. Sy ireo ihany anefa fa hatra amin'ny zava-maintso mitangana ihany koa ny vidiny hoy ny mpivarotra. Ity zao 7500 nakana an'ity eny anosy be anakitelo dimanjato sy arivo dia ity dimanjato sy roa arivo ny selery anakitelo ihany koa zao ilay selery persila ny kotomila zao a dimy arivo sy roa alina ny ray boty kotomila. Lasa manahirana mihitsy aza ny miantsena amin'izao hoy ity raim-pianakaviana iray ity satria lasa tsy maintsy ahena avokoa ny entana jifaina noho ifiakaran'ny vidiny. A tena lafo be, tena mampiteny moana mahitsy ny vidina legioma. Taloha izy mora, zao izy efa tena lafo be, mampandainga mahitsy. Karoty zao dimy arivo, ndefa ny taloha telo arivo, roa arivo dia mahazo. Tsy maintsy ahena taloha raiky lao zao lasa atsasany. Tsy araky ny vola intsony mividy legioma amin'izao hoy kosa ity renim-pianakaviana ity. Zara raha mahazo mantsy sisa ankehitriny ny vola ray alina ariary. Raha ny fitsenana legioma aloha amin'izao dia tena niakabidy be mihitsiny dia tsy araky ny vola intsony ary tena manontany karoty sy ny ranyonsy ny zavatra rehetra ilay tena ilaina momba ny legioma izany tena tsy araky ny teo aloha tsony fa avoroena. Tena izay e, sarotra tsy araka tsony izany dia ohatrany tsy dia mahavidy legioma tsony akitrio. Vola ray alina izao no tety amiko tety dia tsy nahazo zavatra firy arak'ilay ilaiko tsony aho. Ka voatery mandeha any amin'ny anana nefa ilay anana koa efa niakatra koa fa tsy arak'ilay ohatran'ilay teo aloha. Dia sahirana mihitsy izany e, ny hena moa dia efa tsy afaka mihinana hena firy tsony fa dia alamindamina izany ilay vola e. Noho io fiakarana io nambaran'ireo mpivarotra eny Analakely fa lasa mihemotra avokoa ankehitriny ny ankamaroan'ny mpividy. Nova lala, tsena izao tena tsisy mihitsy, ny entana miakatra be daholo. Ny olona moa hitanao ilay fiaina fa misaotra tsy sahan'ilay prix an'ilay entana ty an-tsena ity, tsy dia mahalafo ohatran'ny taloha intsony izay. Taloha izay mahalany ovy iray kitapo, izao izay lasa mahalafo ovy tapakitapa tsy dia lafo. Tokony ho voatazona ny vidy legioma raha no hamarin'ireo mpivarotra. Mila fanaraha-maso nefa ny fanatanterana izany satria tsy mitsaha amin'ny tombo ny fiakarana tato ato. Efa mitatoerana vaovao amindrana ny fanariana fako eto Antananarivo renivohitra ny fanjakana amin'izao rehefa anakatona anandralanitra hoy ny ministry ny rano sy ny fidiovana ary ny fanadiovana fidiny avoravokatra. Mbola mijery ny fitaran'ny tanàna mba tsy ho atao amin'ny toerana be mponina ihany koa ny fanjakana hoy hatrany ny ministry ny rano. Efa tamin'ny taona enina amby enimpolo sy sivinjato sy arivo mantsy no nanomboka nanariana fako tao Andralanitra ka efa manomboka feno ankehitriny. Ao anatin'izay ihany koa nefa dia mitohy aloha ny fiaramiasa ny fanjakana malagasy sy ny firenena japoney izay tetika asa amantratra ny fako ampisy ny toerana anarinan'ny fako manaraka ka natao omaly ny andrana amin'ny fanatobiana fako teny Andralanitra. Ny andinin'izay eo amin'ny sarin'ny anjarako tonorainy. Efa mirefatra any amin'ny 8 metatra ny avon'ny fako ao Andralanitra kehitriny ary efa tamin'ny taona roa sy roa arivo no efa nambarany fahafenoan'ny toerana raha ny fanazavana azo. Tetikasa mahomby anefa ny fanadobinan'ny fako ho lasa mampiena ny velaratany afaka anarinan'ny fako sy amin'ny tombony fotoana afaka ampiasaina an'Andralanitra. Mamelona ny rivotra miditra any anaty fako tsy hivoahan'ny fofona ity tetikasa ity. Mamela ny rivotra miditra any anatin'ilay fako mifatratra ny fomba fiasa ary mampifatratra an'ireo ihany koa mba hahafahana mahazo toerana tsy ahitana fiotsahan'ny fako zany a ary ihany koa mifatratra kokoa ilay satria raha le fomba fiasa teo aloha dia ambany a ny tahampifatrarana raha mihoatra amin'ilay ampiarina amin'izao satria voatsindry kokoa ny fako a ary mivoaka aingana kokoa ireo rivotra na ny gazy metanina izay mila mivoaka amin'ny fako rehetra sy miteraka fofona be ary
fotsindry kokoa ireo fako ka azahoana densité avy roa iny amin'ilay teo aloha. Maharitra ifatoana ny tetika serahana amin'ny jika ahafahana miaro ny tontolo manodidina ny fako raha ny fanazavany talia jeneraly ny SM Maharitra any. Ny tetika asa moa dia fita mitohy, izany hoe raha tamin'iray volana lasa nandray an'ireo kamion fakana fako isika sy ireo fitaovana mavesatra izay ampiasany aty andralanitra, amin'izao dia ilay teknika entina mandamina ireo fako ireo rehefa tonga ety andralanitra sy ihany koa fametrahana an'ireo fako izay efa eto andralanitra mba ahatonga an'ilay toerana anangonana ny fako ho afaka mandray ny fako n'Antananarivo mandrapaka tonana anazy a, dia izay no naseho androany. Azo ampiarina tsara io vokam-pikaroana japone io hony minisitra ny rano sy ny fidiovana ary fanadiovana. Azo atao tsara ny mamadika ny eny andralanitra ho tontolo maitso satria tafiditra ao anatin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetry ny andro raha ny fanazavany. Efa mitady ihany koa ny amindranany toerana anarinany fako ny fanjakana izay efa nanangona ny efitra ireo mpikaroka amin'izao raha ny fanazavany minisitra ny rano ihany. Fampiasana ny metoda fikioka zay a manalava kely ny fotoana andralanitra fa izorantsika koa mankany amin'ny fanakatolana ny andralanitra fa ny tena vahaolana maharitra dia ny fijerena toerana hafa ahafahany indray a manary ny fako ny mponina eto Antananarivo sy ny manodidina. Izany moa izany toerana vovoa izany sy ho any anatin'ny faritra misy ny fiainam-ponina fa hoe any amin'ny toerana malalaka ary anaraka ny fenitra ara-tontolo iainana sy ny ara-teknika fa mbola eo ho avoakantsika malalaka ihany izany hoe firy ny isan'ilay toerana dia aiza no ametrahana azy a dia ahoana ny fomba hitantana anazy fa reo toerana vaovao ireo dia inona fa tsy ohatra ny andralanitra tsoa fa mba fasamy anao ezaka kosantsika amin'ny fifantenana ny fako dia ny any an-tokantrano. Raha ny fantatra dia 80 taona isan'andro ny fako taterina ao andralanitra ho any eto Antananarivo renivohitra. Lafimavao hafa kosa indray nanatanteraka esika ara-kolotoraly fampisehoana horonan-tsary ireo akaiky azy sy ireo liana amin'ny kolontsaina rosiana androany ny masovoan'ny Rosia eto Madagasikara. Esika izay efa fanaon'izy ireo anamafisana ny firahalahiana sy ny firaisan-kina eo amin'ny Rosia sy ny akaiky azy hoy ny diplomaty eo anivon' ity masovo rosiana ity androany. Etsika izay tsy afaka nytanterahina intsony nandritra ny fotoana maro noho ny fandalovan'ny COVID-19 teto Madagasikara. Nancy Renefson, Andra Besotra. Etsika ara-kolotoraly fanao ny masovoan'ny Rosia eto Madagasikara ny mampijery horonan-tsary ho an'ireo akaiky azy na anatina fikambanana izany na ireo liana amin'ny kolontsaina rosiana hoy ny diplomaty eo anivon'ny masovoan'ny Rosia androany. Horonan-tsary momba ny fizahan-tany no nampijerenan'ireo olona namaly ny fanasan'ny masovoan'ny Rosia teny amin'ny masovoan'ny Rosia. Oui, en fait, aujourd'hui, c'est juste un événement plutôt culturel. Nous invitons les amis de Russie, les associations qui sont proches à l'ambassade et qui s'intéressent à la Russie, à la culture, comme par exemple les étudiants qui étudient la langue russe, de regarder un film touriste, un film plutôt action. Et il parle d'une histoire... parfois c'est même un peu dramatique, c'est un peu de l'amour parce que je pense que les femmes vont aimer ça, mais c'est plutôt une action sur des événements quelque part en Afrique où nos militaires ont aidé à instaurer l'ordre. C'est juste pour plutôt le divertissement. Si afaka no tanterana nandritra ny fotoana maro ity etsika kulturaly fanao ny Rosia ity noho ny fandalovan'ny COVID-19 ka izahana averina hoy ny diplomaty ho anivon'ny masovoan'ny Rosia. Notoloran'ny ambassadorin'ny Rosia eto Madagasikara maripakasitrahana ihany koa moa androany ny filohan'ny fikambanana Ami de la Russie eto Madagasikara Richard Rakotonirina nandritra ny esika kulturaly no tanterahana teny amin'ny masovoan'ny Rosia androany ity. Lafimavao hafa kosa ao anatin'ny fikatsahana ny Nuit du Destin ny mpino silamo rehetra manomboka izao izay miditra amin'ny 10 andro farany anatanterahana ny Ramadan. Zava-dehibe ho an'ny mpino silamo noho izany ity 10 andro farany ity satria ao anatin'ity no hitadiavana ny fahadiovana tsara indrindra raha ny navaran'ny mpino silamo Moussa Souali ahafahana manova olana ary mampiaina ny kolikoly ny Ramadan izay tombontsoa ny rehetra ihany koa ho iatrany Moussa Souali. Miditra amin'ny 10 andro farany amaranana ny volan'ny Ramadan ny mpino silamo maneran-tany nanomboka ho Maly Zoma.
Fuloandro izay andraisana sy hitadiavana ny Nuit du Destin izay voasoratra fanandatsahana ny soratra masina rehetra natao anatin'ny Coran na ny Evanjely arakaraka ny finoana tamin'ny Moïse na Mosesy na Mosa ho an'ny Pinsulam hoy Mosa Soali. Zava-dehibe io foloandro farany io satria ao anatin'io foloandro farany io a no misy an'ilay alina alina anankiray tsonona amin'ny teny arabo hoe Laylatul Qadr na ilay alina miavaka zany a amin'ny teny frantsay izy moa hoe Nuit du Destin. Miavaka io alina io satria selon croyance ny musulmane zany dia ao anatin'io alina io nandatsahan'ny zanahary ny Coran. Anatin'io alina io a no nandatsahan'ny zanahary ny soratra masina rehetra enina ny Torara dia tao anatin'io alina io no nandatsahany tamin'ny Moïse. Moïse moa no Mosa ao anaty Coran. Tao anatin'io alina io no nandatsahany an'ny nanompisaoma izay nalefany tamin'ny Davida. Davida moa no Daoda ao amin'ny ao anaty Coran zany. Enina ny evangile ary zay injila ny anarany dia tao anatin'io alina io avokoa no nandatsahany anazy. Tsy misy mpinosolamina iray azy amin'ireo 2 miliara mahery maneran-tany matory mandritra nyity foloandro faranty mitady an'io alina miavaka io hoy Mosa Soali. Io no mamaritra ihany koa ny noavinao anatin'ity ray taona ity. Raha ohatra zany ka efa voasoratra ianao fa hisy loza azo anao amin'ity taona ity ka tafavavaka anao tao anatin'io alina io dia afaka manova an'izay loza mety azo anao zay io alina io. Alina be fahasoavana be izy io ary tena miavaka. Tsy misy musulman zany a masahamatory zany. Ny 2 miliara na musulman eran'izao tontolo zao dia mitady an'io alina io. Anovany ho avy na ny destin hitranga amin'ity taona ity ho an'ny mpino iray ihany koa io alina io raha ny finoana silamo hatrany ka antony mahazava-dehibe an'izany ho hiatrany Mosa Soali. Tsangana daholo ny mpino silamo mitady an'io alina io satria io zany raha nyvoalazan'ny texte sacré dia meilleur que 1000 mois any hoe tsara lavitra mihoatra ny arivo volana na 83 ans. Raha misy zany fahasoavana raha misy asa soa ataonao ao anatin'io alina io dia tahaka ny olona nanao asa soa tao anatin'ny arivo volana anao na hoe 8 taona zany. Raha manao zavatra manao fivavahana na fanompoana ianao anatin'io alina io mitsangana zany dia tahaka ny olona nivavaka tao anatin'ny 83 ans nefa misoratra any zany zay zahatra zay ka zava-dehibe io any mpino islamo zany a io alina io lay antsoina hoe Laylatul Qadr na Nuit du Destin. Manova olona ny fanaovana ny ramadan ka inona fa ampiaina ny fanaovana kolokolo zany raha nambarany Mosa Soali hatrany. Ny ramadan io araka ny teneniko foana misy travail spirituel be da be ho atao anatiny ao satria tsy vitany hoe tsy misakafo fotsiny fa mois de réflexion io a mois d'introspection io a ary mois de méditation io zany. École io ary tena manova ary mampianatra anao mihitsy zany ny ramadan. Mandritra ny 70 andro moa no miditra amin'io ramadan io ny mpinosolam manerana an'izao tontolo izao. Hiditra amin'ny pejy doka kosa risika. Zaza marary 500 avy amin'ny toeram-pitsaboana misa efatra no mitsitraka fanampiana avy amin'ny fikambanana motor show by MHP omaly tao aorianan'ny hetsika fampiratiana fiara sy kodiaran-droa raitra izay nokarakarain'izy ireo ny 30 sy 13 martsa lasa teo. Vola mitentina 80 tapitrisa ariary no azon'izy ireo tamin'izany ary natolotra ireo zaza ireo avokoa ny vola azo tamin'izany ary nividianana fitaovana isan-karazany ilaina amin'ny fitsaboana. Mbola itomo ny hetsika motor show ahafahana manampiatra ny ireo sahirana ho hiatrany ny tompona andraikitra ny anidinjara. Vola azonay zany tao anatin'ilay izy a volany ilan'ny dépense rehetrarehetra ary ho atolotray a ho an'ny ankizy marary 80 tapitrisa ariary
na 400 milioane de franc. Tawana te zavada zai de tir tawana te lebe andawar tike a iraina ni panana manana fiara kuti se motoreta de ta manera na ni tana rifzan te ntamba tana kai ana noi fenomena kai ta tomparia se na toi motor showin te tawana te zavada zai de we andawar fan tu mumba tareta tike tawana te niwa te tsimi suta som tike na ni na kai arfa eta na napina praitan tazan sanu ene kizi marar ni etreta na zania wapina mni titanti te evana no previsit san sa eluar un tiet tsarara yavi andro marar zan tato mni ashera te aveni akata tato mni befela tanan ara fiona kanem bumianda ara farana na tato mni hospital des enfants a mantidina andronzato zania ne kizi sitakan le fanapina te au anată să zavătă să cum mi se înfană pina a curt term și a moyen term să nu e ni a curt term am putea ara când ați gătit am să fătă un zon pe de pere ulla a marar le chiz neva nandrai mandien ni manara că n-ați ați să cafuan te au anată să zavătă să nu înțire în doua ați gătit cu a lua să ați gătit panicar ni a fa ați gătit manapia ați gătit panicar ni zane a fa ați gătit manapi arat să cafolu a îndrepiange le marari manakara că să de mi se nu e în doua fa atotsika mitovy daholo metsika panika ni koa ny ankizy rehetra rehetra marary rehetra rehetra zany e misy farelaka ankosy sy ny sakafo hafa zany natao anampiana ny ankizy roanjato ireo dia misy koa izay horaisana an-tanana ny ankizy izay nangataka mihitsy ray aman-dreniny hoe azahay dia tsy afaka manao ninona satria tsy fantatra akoriny naretana izay mitranga amin'ilay zanakay satria mbola nany analizy ary tsy vitana akoriny zisy dia ao anaty zavatra izay dia nanampy a hoe andao ary fa hoe toanay a ankizy eo amin'ny roapolo eo izany izy no ampihana indray amin'ny resaka skanera sy ny skanera radio sy ny sisa izany fa misa enimpolo ireo olona nahazo titra na boky fananantany tao anatin'ny telo volana tao amin'ny ivita marobe ireo olona tonga nitsidika ny site ivita androany ary isaky ny telo volana no misy ny fitsidihana lehibe tahaka izao sy ny famarotana tany sy ny fikarakarana ny antotantaratasy ihany no ataony ivita fa afaka manao ny fananganana trano sy ny fividianana kojakoja ilaina ao an-tokantrano rehetra ihany koa izy ireo ny antsipitrianjara tao anatin'ny efa-bolana nitokanana ny vita dia nahitana fiovana maro ny siti ny vita tetsy merikasina ary maro ny olona tonga nitsidika ny toerana androany araka izao hitanareo zao a nisy ny grande visite natao androany no grande visite ny sita indrayny a satria ny sita mihitatra ihany mihitatra foana ny sita ny fandrosoana araka izao hitantsika izao tena mandroso ny toerana ho an'ny anio ihany koa izay a dia manolotra lakle satria izy ny vita ihany koa manao clé en main de mizara titre 60 titre no zaranay ny fivoarana ny terrain ty projet telo projet 7 mois teo zay ny fivoarana 4 mois passé zay efa tao anatin'izay 4 mois zay zany zao efa tena fa misy ny trano maro zany hoe manao clé manolotra lakle zay androany misy ny site vonsokafana ihany koa satria efa laniny teo aloha dia ohatr'izay ny visite ho an'ny anio tena maro ny olona satria maro ny olona liana amin'ilay izy tany a izay efa taona eny hoe izay manao vidina tany promotion foana tany ny anay zany tsy tany fotsa fa ny anay tany tonga dia efa miaraka amin'ny tamboa dia titre izany hoe titre en main izay izy no appartirany 30 millions d'ariary parcelle na 300 mètre carré avec clôture et mutation akoatrany hoe clé en main izay hitantsika amin'ireny trano efa vita ireny dia izay ihany koa miara-miasa amin'ireo société lehibe a amin'ny resaka meuble ao an-trano ihany koa tonga dia efa hoe trano vita hipetrahana fotsiny zany sisany afaka na satria maro ireo mpivarotra fanaka miara-miasa aminay ehen qualité an'ny meuble a tena le hoe bamasifa mihitsy moa ny tenenan'zareo azy zavatra tsara zany araka le mahivita azy zany zavatra tsara ny atolotra ianareo isan'ireo nahazo boky fananantany avy any amin'ny fiaraha-miasa amin'ny ivita ester nambara ny fahafa-potanteraka tamin'ny tolotra izay nomen'ny ivita izy vao niditra tao zay voalohany indrindra dia ohatrany efa fianakaviana fa tsy hoe olona tsy fantatra zany hoe afa-po tamin'ny fandraisana voalohany indrindra afa-po tamin'ny fikarakarana ny dossier rehetrarehetra tsy miantsoantso ohatran'ilay client sasany ireny hoe atsona foana manahoana ny dossier fa tonga dia vita zany mandra ny saina tsy misy eritreritra hoe zavatra arnaka ilay izy fa zavatra tena marina tamin'ny 5/20 novambra 3/20 sy 2/2 moa no nitokanana ny siti vita tetsy merikasina fa ho tanterahina ny 5/20 ka hatramin'ny 8/20 aprilo avy izao ny foire aux plantes andiha ny faharoa atao hoe tsy amin'ny palais des sports mahamasina
etsika natokana ho an'ireo tia mamboly sy mikarakara voninkazo ny foire aux plantes. Tafiditra ao anatin'izany avokoa ny tontolon'ny zava-maniry toy ny zezika sy ny vokatra voahodina azo avy aminy izay ampiasaina amin'ny fiainana andavanandro. Trano efa misa fitopolo eo eo no hita eo an-toerana mandritra io efatrandro io ary efa azo tsidihana dian'izao ihany koa ny famandrihana ny toerana raha maniry andray anjara amin'izany izay liana amin'ny foire aux plantes io. Foire aux plantes, hein, ou tenterrano au palais des sports, amni, fadim amropolo, tcham falompropolo, fulana, avril, la wafso, nindia farou, satian, nifanis, nindia ni fulouen, masafawazia, te, na faputa terre, canai, karakar, sin pandrayanzara, prof, mamzemu, bizarrom, pour la hiverne, nia camaroun, akotanjo, pandrayanzara, fofose, se waf, te, na faputa satian, lina daholy ny olona tonga tao ilay foire aux plantes tsy araka leritreretintsika fotsiny hoe tsena be hoan'ny voninkazo fa tsy voninkazo fotsiny ao fa ny plante zava-maniry ao anatin'izay zany manomboka hatrany amin'ny resaka tany ny zezika ny fahaiza-manao amin'ireo olona mpisehatra ao ireo ny masom-bolo isan-karazany a mandra-patonga antsika hatrany ny vokatra voahodina azo fa amin'izany zava-maniry izany izany hoe tsy sehatra kely fa sehatra tena mivelatra. Ni tena hoe ilako tsiny amin'ilay fiteny fahiny moa hoe ny conviction nanananay izany hoe faharesen-dahatra nanananay tamin'izay nanome an'ilay andihan'ny voalohany dia ny fahafantaranay hoe sehatra tena azo ivelomana tena azo ivelarana azo itombona ny sehatra ny zava-maniry na dia hoe tsy tena mbola nanana ny toerany loatra arany amin'izao fotoana izao izay avy amin'ny alalan'iny andihan'ny voalohany namenay iny dia anome misimisy kokoa ampahafantarana misimisy kokoa satria azo atao tsara ny mivela sy misehatra eo amin'ny toerana io eo eo ary anaontsika fahotratra tsara mihitsy ny 70 stand ny vokatra voahodina misy koa ao ny asa tanana ny zava-maniry rehetra dia hitatsika hitatsika ao daholy misy mpisehatra amin'izany rehetrarehetra izany eo avy ao. Isan'ny hoe teny ihany koa i madame Vero isan'ireo tena tia mikarakara voninkazo ary amin'iseho sy hivarotra ny voninkazo no mandritra io fotoana io. Ny sehatra hay maintso dia fambolena voninkazo zava-maniry rehetra amin'ity foire aux plantes indray mandeha ity izany dia andray anjara ny hay maintso a ka irona misimisy kokoa amin'ny voninkazo tena maintso izany hoe le voninkazo ataon'ny olona hoe plante d'appartement dia hitondra ny zavatra vaventy izay any dia misy ihany koa ny zanany ho an'izay maniry te hitaiza sy amboly. Manambahiny indray ara ny sampana fampalalam-baovao amin'ny tsy alina etiny avy amin'ny MTTC Madagasikara izay ivitoerana fanofanana sy fampianarana amin'ny teny anglisy miarabany Mariela izay vahiniko voalohany ataoko aviako ato. Ie, faly miarabany Mikaela dia faly miarabantsika rehetra mpanaraka ny fandarana ny an-tokantrano. Vahiniko faharoa anatin'izay ihany koa i Sabrina miarabanao tonga sy eto amin'ny fampalalam-baovao. Miarabany Mikaela dia miarabantsika rehetra izay mijery fandarana ny an-tokantrano. Ety am-piandohanana aloha dia ampahafantarintsika ny mpijery ny an-tokantrano ny mombamomba izany MTTC izany. Ie, ny MTTC dia toerana fampianarana teny anglisy izay hitantsika eny Ivandreny tarihan'ny Talet Jeneraly Fanampy. Dimy volana ny faharetan'ny fampianarana izany hoe misy ny niveau 1 telo volana dia ny niveau 2 roa volana. Aorianan'izay dimy volana izay dia manomana examen disol international ny mpianatra rehetra mandritry ny ray volana dia avy eo mipase soutenance. Raha mavita an'izay ny mpianatra rehetra dia mahavoafehy tsara ny teny anglisy voaka ato aminay. Hitotika kely atao amin'ny Sabrina indray a mikasika ny antoka omenareo a ho an'ireo mpianatra izay maniry ny hianatra ao amin'ny MTTC sy ny hoe rehefa mivoaka ao dia ohatra ny ahoana ny karontsy omenareo? Ny antoka avy ao amin'ny MTTC fa mahafehy ny teny anglisy ny mpianatra mivoaka ao a voalohany indrindra efa tamin'ny 8:30 izy io no niforona izany hoe efa be dia be zavatra hafantatry n'ilay ekola sy ny miara-miasa ao amin'ilay ekola eo indrindrindrindra ny mpampianatra efa zatra raha efa traiky efa tsara dia ny manarak'izany a eo amin'ny resaka disipline edoly a na ny mpampianatra na ny mpianatra
mpianatra izay ao amin'ny MTTC. Ny farany izay anisany tena dingana lehibe amantarana ny ankizy fa mahafeny teny anglisy dia ny fandalovan'ny soutenance. Satria amin'ny soutenance io 5 minitra ihany no rafarany ahafahan'ny mpianatra maneho ny bokiny eo amin'ny manoloanan'ny mpanadiny. Izany hoe tsy misy zavatra atao an-tsianjery fa fahaizana avy amin'ilay ankizy mihitsy no asehoany eo. Efa andresahan'ny Magelato ihany ny kasika ny tesol afaka zavainy misimisy be momba ny vera. Ny tesol dia diplôma internasional izy io afarana avy any ivelany ny ao amin'ny MTTC dia ny fanaovana ny examen dia ao aorianan'ny formation 5 volana dia mandritra 1 volana ny fanaovana ny examen tesol ao amin'ny MTTC. Marihana fa ao aorianan'ny examen io dia 10 andro ihany dia tonga ny tesol avy any ivelany. Itotika kely atao amin'ny Magelandrea mikasika ny rentré manaraka ho andreo izay hoe manisy ny anatra ao aminareo izay rofina ny fidirana manaraka ary. Ie, mahakasika ny rentré dia manomboka ny lundi 8 avril ho avy izao amin'ny 24 mianatra 1 isan-kerinandro ny mpianatra, izany hoe ny lundi, mercredi dia ny vendredi. Dia misy koa ny fidirana faharoa mardi 9 avril amin'ny 9 sasany ka hatramin'ny 20. Ho an'ireo izay tsy afaka andavanandro dia misy ny cours spéciale samedi 13 avril amin'ny 20:30 ka hatramin'ny 2 PM. Ho entana ny teny fanentanana ho anareo rahavavy. Ho antsika tanora izay maniry te hianatra maniry hianatra teny anglisy dia manentana antsika ho tonga eny amin'ny MTTC hivandry fa vonona ny hanome fahafapo anareo izahay. Sabrina. To conclude, if you want to be great English, I advise you to join our MTTC. I guarantee you that you will regret anything when you're there. Ankasitrahany anareo mirahavavy ary ny vahiny teto amin'ny fampalalam-baovao tamin'ny ity alina ity. Mankasitraka. Dia izany koa ry tompoko lasy tompoko vavy no manakatona ny fampalalam-baovao tamin'izao alina izao ankasitrahana feno tsy nisaraka taminay hatra amin'ny farany dia ankasitrahany ihany koa ny ekipa teknika ny rehetra miara-napita ny sasiny feo tamintsika dia mamefotoananao amin'ny manaraka indray. Feno tompoko.